Sifaifan fitundrana sy fanjakana fanapana rehetra antsorokao ifanandrisanao resy ny fasana ny fanjakanao tsy anapataverina naseranao fanjakany hasina manjakanao amin'ny famarinana manjakany panjaka filohany filo Jesosy zanak'Andriamanitra hosana hoanao ianao ny mpanjakanay ianao masanatra manao fanorenana angeza dia ngeza ny apokalipsy amin'izao fotoana zao eto a Madagasikara eto Antananarivo ny foibeny manahoana tsy homena amin'ny avy any ivelany ve ny zavatra ho atao eto ny any ivelany mena ny atsika manga sy fotsy dia eritrereto amin'izay hoe ny azy raha mena ny atsika manga sy fotsy miavaka tsara ro couleur rezy manahoana ny fahitan'ny pasteur Mayolina ny fizotry ny miasa eto Ambohimarina eto za loatra amin'izao isaky ny makaty dia miova foana isam-bolana raha betsaka ny makaty dia mahita ny fandrosoan'ny asa isam-bolana dikan'izany manao ezaka koa ny fiangonana zany dia manome fampahirezana sy fakasitrahana ny mpiasa rehetra zay miasa eto Ambohimarina zay manao ny aintso zavatra ary toto mafotsy mahandro masaka andro manalina miasa eto zany dia mampahery antsika koa mba hitondram-bavaka andreo le mpanao tranon'ny Jehova reo zay miasa eto koa dia manantena ny ezaka zay ataontsika hatrany hatrany satria tia ny ohatra asehontsika amin'ny eto Madagasikara sy amin'izao tontolo zao hoe afaka mahavita zavatra ngezabe ianao na dia tsisy mpanohana any ivelany zany fa ianao toerana any firenena mandrosina lena ireny ingy tsy dia fekinan-doany amin'ny hafa fa zareo anatiny mihitsy manao izy dia asehontsika koa zay azo atao koa zany eto Madagasikara zany fantatra ihany koa fa miezaka M7000 no anatanterahana ny asa ngezabe ohatran'izao manahoana ny fahavitrihan'ny olona karaha tsy mavitrika aloha ny olona dia tsy mandroso ny asa matoly asa mandroso zany dia misy fahavitrihan'ny olona ary nambarako reny hoe misy manao mihoatra n'izay mieritreretina ary ny olona ary dia mbola manao mihoatrany zany ny akamaroany sasany dia misy ho an'izay tsy ao anatin'ny M7000 mba mitondra n'izay anjara borikiny isan-kerinandro ihany izy arak'izay mba tahiny tompo azy eo dia manao ny olona na isam-bolana na isan-kerinandro fa mandroso tena mafitrika tsara ny olona zay mbola tsy tafiditra moa zany ka maniriniditra dia mbola misokatra tsofana ny baravarana zany misy antso avy be pasteur Mayolina ny antso avy zany no atao zany dia mazava be ny avatra omenantsika atao fa misy raha miteny vahiny moa izy dia mission ngezabe ampanaovan'Andriamanitra antsika koa zany ankoatra ny miaram-panahy dia ny famonjena ty firenena miaraka le toriteny tao hoe zavatra ny ekipindreny le firenena fa manomboka mahiratra izy zao maty le firenena mahay mitaka ny Lazarosy tao anatin'ny fasana tonga Jesosy nanangana azy tamin'ny maty rehefa nasorona ny vato zany dia zavatra ngezabe zay hoe nanaiky Maria nanak'izay nasorana ny vato nanaiky zany ny fiangonana nasorana ny vato misakana sangana maty firenentsika pasteur Mayolina manenjika asa roa ny fobe ny radio sy ny Ambohimarina manao mety asakazaka amin'izay asa tsy roa zany ka ny fobe ny enjeny fobe ny radio fa ny ety Ambohimarina M7000 ka tsy manenjika pitro roa mihitsy ny fobe fa pitro ray ihany no enjeny am'izany satria manao ny eto Ambohimarina ny M7000 ny any amin'ny radio tsy ny M7000 no anaovana ny radio fa fitahina miditra amin'ny rakitry ny radio miaraka amin'ny fobe